Eh, ok izay aloha, ok izay aloha zalahy, ok izay aloha. Eh, ok aloha, ok aloha. Asaivo mody any io boay kely io aloha. Ahoana ity boay kely ity sao dia bedin-jazokilahy ao io. Dakao any dia aleo hiala any io ry anona Aleo aloha. dakana. Ya. Andana mody. Ho eto aty iny saina iny. Andana mody. Andana mody. Dia zao, zao vao tonga ao amin-jazokilahy ka azontsika ilay paika. Dia za mitondra ny saosy. Za no mitondra anazy fa manja. Ny ahy ho any sakaosy ngedangeda. Manja azy bedin-jafotsy aho. Zay indray no mahavoa anareo a. Fa zao, aleo asiana repety. Sa ahoana? Mba ataovy repety milay arako. Atao bababa manara-penitra. Zay konko aloha. Raikitra. Ya ya. Dia ianao mandihy a. Sady za manana karazana dihy isan-karazany. Ataovy kely Isao ny ary. patiny. Ataovy kely. Zay mihitsy ha! Za maka anao. Tanjemo fa misy alika ao amin-dRazokilahy a. Hay le alika ivaiva ohatran'ny vovon-dandazy tsy matahotra an'iny ary lava. Anona ny anazan'iny. Inona ry ty? Alika de salon. Aoh! Manaikitra be iny. Ao aminay ara tsisy salon akory. Ny an-dRazokilahy ny alika ve za angaha salon? Mba Ataovy hafako. Aa! Aleo aloha asiana repety manisa telo ah! Eto eto ianao! Ataovy tsara mihitsy ah! Manjary tsy mihenja zokilahy le saosy! Ataovy tsara ny manenonao. Ao azany! Manisa telo ah! Zay! Zo! Zay! Zo! Telo! Ndao azy! Za maka anao mihitsy ah! Ovay kely njay aloha! Zay mihitsy! Ambanimbany! Zay mihitsy! Oh! Mahafinaritra, mahafinaritra! Ok zay! Ok zay! Ok mihitsy zay aloha fa hitanao zao an! Zao vao ataontsika lava loatra le dia ao amin-dRazokolahy dia hozy Razokolahy hoe adala vaovao avy any an-tanàna angamba ireto fa aleo atao fohifohy ihany dia ataovy ody amin'izay aloha. Aleo izy meme any ry anona. Dia ataovy ody amin'izay aloha. Ataoko ody mihaja. Ataovy ody mihaja. Ody zokolahy! Aa zay. Ody e! Ah! Fafao ny tanana, fafao ny Zany kely tanana. a! Manahoana hoay? Manahoana? Inona ny vaovao? Nanafatra ho an'ny razana, ny razana majinijinika, ny vavetivetika. Amoron-lava. Ny zafikeliny koa. Ny zafikeliny koa. Teneno haingana. Miala tsiny aminao zay za tonga aty ô zizoko be an-tsaina. Ah! Aseho mantsy zao nefa lasalasa sady tena njanjaina. Aiza koa? Manohana sy foza be dia be fa ny adidy tsy an'olon-dratsy. Tonginjana tsy diso ny fotoana amadihana atsy ho atsy. Ay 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 ay. Niseho tamin'ny nofy dadabe fa nanafatra ho antsika. Ah! Ririnina hono izaho andro izao ka fonosy fa mangatsiaka. Zay. Ririnina izany? Isika fianakaviana tsy afa-miala findrindran'ny zana-drazana. Nefa ny fandaniana amin'izany somary mazamazana. Ahoana ny hevitrao? Ny amin'inona? Fa tsy tokony hangataka anjo. Zao ankehitriny izao ndao hijery Tady amin'ny kapanandro. Nenay basy aty fitiavana avy hatrany dia zangazanga. Zahay tsy te ampy vola fa ianao nantenaina amin'izay mitsanga. Hehe. Zay ny zoky lava de anjaranao ny sisa mba marina Mba mafy. be kibo ny hafatra zao valitelina. Ya ya. Nenolo. Henoy tsara raha ny hevitro nefa aoka ianareo hitory. Ah ah. Resaka famadihana natao za tsy resy lahatry Andriamanitra intsony. Aza manitsaka hoa. Mba kristianina ahy dia ho lazaiko tsy miambahamba fa ny fombafomba henoina no tsy mitovy tatin-dokanga. Resaka fanandroana ary koa ny fiantsoana fanahy ny maty. Sitrapon'Andriamanitra izany azo lazaina fa sampy. Dia mitoky amin'ny zava-poana ihany anie no mamatotra antsika gasy. Ny famadihan-drazana, ny finoana no tena ratsy. Hatramin'ny tsy andrazana Maninona? no inoana fa hoe mitaha. Mitaha re no Misy aza raha. mihosotra vovo-paty, aiza moa no tsy idiran'ny fanahy ratsy. Hafa indray raha hoe mikirotana ny razana ka efa mila lamina. Tsisy idiran'ny fanandroana izany raha fonosina tsy maninona. Ntsy. Ko raha tsy mofo gasy dadabeko. Asiana mpananjo io. Ya ya. Ka miala tsiny amin'ny fihavanana e. Ahoana hoa e. Raha toa tsy afaka handray anjara. Fa maninona e. Aleo dia tsorina ary ny marina e. Fa ahoana kosa Aleo ve mitory e. filazantsara. Zany foana ny enao. Ezaka mampahafantatra ny olona ny sitrak'Andriamanitra mba hananany fahamasinana handovany ny lanitra. Zokilahy, Ahoana? aza inona ny fianakaviana fa miteny aza zay a! Aza mba atao Masina e! an'izany moa e! Mangididy a! Teneno aloha! Zay. Eh, Kozolo. Mamaha anareo amin'ny resaka fivavahana. Maninona? Manadino ny fomban-tany, manadino ny fomban-drazana. Nahena ohatran'io zokibe raha tsy nisy an'i dadabe. Zay. Ankehitriny raha mitaraina izy anaovana costaud mampime hein. Sady eo ananatsiny tsy aleo ve mba mihatsa aza velatsihy. Tsy haiko izany a. Mody mijorojoro fotsiny ianao na dia hoe tsy mandihy. Tsy aza mantsy za tonga any antsika mitaingina quat-quat za. Amin'izay tsika tena tonga masiaka fa tsy hita hoe mibata za. Ka zay fa tena tsy afaka. Dia ahoana? Dia omeo anay ny saosy. Eh! Dia za mety aminao ihany koa zahay ampinjany matoa. Atao inona? Mba hanaovanay bal amin'ny alina etsy an-kianja malalaka. Amin'izay ny fanahin'i dadabe faly fa mahita Alefaso! Aloha za manisa telo dia alefaso izy Jinja Zokilahy. Zay kija! Zay! Zo! Zay! Zo! Telo alefaso! Zay mihitsy! Minotsika! Ao tsaza mihitsy! Oak'izay! Oak'izay! Henoy izay teneniny aloha. Ianareo koa manapaka hevitra. Aleo aloha henoina izay teneniny fa efa faly izy amin'izay. Tena marina e. Zay no izy Maro zokinao anao fa foana mihitsy ry reto. maha be kibo izay ny hafa tsy hainy fa telitelo laniko. Henoy izay teneniny. Teneniko ry zareo fa Jesosy ilay nidina ho antsika. Nametraka tenako atoavina izy fa tsy atao rano am-bolongizy. Ao aminy no ilana fitia fa tsy any amin'ny efa maty. Tsy aleo bebebe tsika mbola velona nomena double face. Mbola ialako tsiny ihany koa raha mandany faniriana. Re zava-maneno reo dia voatokana anaovana fitoriana. Andriamanitra no deraina, ho tompoina sy ankalazaina. Ka tsy resy lahatsy intsony aho raha toa ka fasana nindraindraina. Eny am-pasana indraindray, Manino. vokatry ny satana. Fa demoniaka roalahy teny am-pasan'ny Gadariana. Dia vono fanainga lavitra ireny eny am-pasana vao mijaly. Mbola vazana ihany koa ne no filalaovan'ny kalabam. Mpam, mpaminany ve zany zao? Mpamosavy. Fihavanana e. Ahoana ho ahy e? Raha toa tsy afaka handray anjara. Fa manino e? Aleo tsinjorina re ny marina e. Ahoana kosa e? Filazantsara. Ahoana ny anao? Ezaka mampahafantatra ny olona ny sitrak'Andriamanitra mba hanana ny fahamasinana handovany ny lanitra. Zokilahy. Ahoana? Nareo zany nga mivadika? Mivadika ahoana izay? Dia ahoana zany ny hasin-jazana sy ny fahendrena malagasy? Ka fahendren'ny olona ange ry indraindray adalàna eo anatrehan'Andriamanitra e. Ianao aloha zokilahy a, tsy maintsy ariana amin'ny fianakaviana ianao na ho ela na ho haingana. Mba marina mafy moa. Raha misy ny te hanaraka ahy hoy izy ny Tompo a, aoka izy hitondra ny hazo fijaliana isan'andro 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 mihitsy. Aiza koa e. Ie. Mifona aza zoky ampianazo izahay fa tsy Tena mahay. vadiko lava. Mety mihitsy zany. Atao ty andeha. Apetraho izy. Tazio amin'ny lala-mazina ny fiainanay. Zany mihitsy no tena izy. Atao andeha. Tozo amin'ny vitsy izay mahasoa ny lalan'izay sitrapon'i Jesoa ahitsio ny diso. Eny ve a? Hahaizanay mitsinjo ny ho avy, mitsinjo ny ampitso. Minoa an'i Jesosy Izy ekena manolora tena. Amena! Adala vaovao. Izay mino Azy sy atao batisa no vonjeno. Zany mihitsy! Mihetsika indray ity. Iza ny saro-piaro amin'ny zanaka tiany, mpandova ny lanitra no faniriny mba tsy hampalahelo. Zany mihitsy! Tandremo ihany ny zava-tsinona sao any amin'ny helo. Zay mihitsy zokolahy, any amin'ny helo mihitsy io zao. Any amin'ny helo fa te tsy hiova eo ko. Ontsy. Fakomaly ary aho, avy be ny orana, za rery nandeha teny an-dalana, tsy lena mihitsy, krokota. Afo be zany! Afo be mirehitra mandrakizay mihitsy zany. Nenazy eo lazainy fa zokilahy, lazainy fa io tsy io no misy fitahiana. Mitady zazalahy kely hono izy dia atao ambany ondana io. Maty tsy mahalala n'inon'inona intsony an! Adino ny fahatsiarovana azy, ary tsy manana anjara intsony mandrakizay amin'izay atao ety ambany masoandro izy, Mpitoriteny toko fahasivy andininy fahadimy. Zay ny anao zay. Nenio ary ah! Vovo-paty ary lazainy fa fanafody nify. Zany tsy mihinana fatiny io. Io kambony Ya, mihinana ya. fatiny fa tsy za. Vovo-paty lazainy io fa fanafody Sady nify. mampalahelo anah nge zoky lahy lazainy io fa tsy mba mivavaka mihitsy ahy. Aleo amin'ny manazaka fa zay fa tsy. Aleo zay hiala aloha. Ie. Ya, ya.